Atolotry ny Radio Plus ho anao mandritra ity herinandro ity. Fitia diso lalana. Tantara mitohy nosoratan'i Prisca Rakotoarimanana, holalaovin'i Lin Rakotoarisoa, Daniel, niaraka tamin'i. Prisca Rakotoarimanana sy Volatiana Hanitriniaina. Nanatontosa, Ramose Datanta. Anio ny andro fahatelo. Malala. Johary. E! Ss, inona ary ity manaitaitra ity e? Ohatran'ny vehivavy adala sy mahatsiravina. Andray ry Johary! Za ndray lazainao adala sy mahatsiravina? Niova mihitsy ianao tato ho ato ka! Ka inona ary ny naitaranao anah ohatr'izany io e? Ss! Tsy hitanao angaha fa mbola mifantoka amin'ny asako aho io? E inona ny asa ifantohanao efa lasa fisainanao fotsiny ianao? E inona ny mampiasa saina anao? Iny vehivavy tsy misy fotony iny? Vehivavy tsy misy fotony iza e? Ilay kala vavy tsy ho faty efa ela iny ko! Iza indray? Za? Maninona no dia mahay vava sy ratsy toetra ohatr'izany ianao ry Fia? Ka lasa tia azy ianao fahatsapako azy e! Niova hatramin'ny fitiavanao ahy. Fa fotoana iarahantsika aza tsy misy intsony fa dia any an-trano any foana ianao. Aza miteny mihitsy hoe mbola ao anatin'ny plan daholo izany an! Haiko fa efa tena latsa-pitia amin'ny Niraina ianao. Fa izao tadidio tsara ry Johary an! Fa ny zavatra nifanarahantsika, fa raha vao mitia azy ianao dia tsy maintsy taperiko mialohan'ny fotoana ny aminy. Hum! Tena ho vitan'i Fy mihitsy izany raha io toetrany io an! Hum! Tsy afaka mila an'izany aho fa ny fotoana kely mba ananako miaraka amin'ilay tiako ve dia hafohezina indray? Dia hitsikombakomba hamono an'ilay olona tena tiako indrindra ve aho e? Mahagaga fa tonga amin'ny fotoana tsy ampoizina marina ny tena fitiavana. Hum! Aza manao an'izany akia! Ndry ve dia hamono olona e! Ka mitandrema aza e! Hainao tsara fa vitako izany, ary amin'ny fotoana tsy ampoizinao akory. Hum! Ary avia aty ka! Inona ary ity tezitezitra ity? Ary inona ireto entinao ireto? Za mba tonga aty aminao dia kitakita no azoko ko! Nefa tsy tsapanao mihitsy ny mahazo anà sy ny any anatiko any rehefa mahita anareo mifampitorotory fitiavana ao an-trano ao. Hum! Ok izay re a! Fa inona hoa ireto entinao ireto ko? Divay sy sakafo saika iarahantsika mihitsy ireo. Amin'izao fahadimy taona niarahantsika izao saingy tsy tadidinao akory ary izany. Efa any amin'ny olona hafa ny sainao. Aleo handeha fa tsy. Diniho tsara izay teniko izay ry Johary a! Dia mahaiza mitandrina. Lasa aho. Dia efa noteneniko an'azy daholo ny marina ry Lanja a! Hein? Nalahelo be saingy tsy misy azo atao fa izay ny lalam-piainana natokana ho ahy. Ny tsy azoko fotsiny hoe maninona amin'izao fotoana efa akaiky izao vao nataon'Andriamanitra nahafantatra an'i Johary aho. Mampalahelo ny tantaran-dry akia ry Raina ka. Dia ahoana no nandrenesany hoe fotoana fohy sisa no niainan-dry miaraka aminy? Inona moa ny azo natao io fa dia gina tsy nahateny izy e! Tsy nahatafavoaka feo izy na kely aza. Ay! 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 Iraina! Lanja! Marary aho! Iraina! Ay! Marary be eto ny foko eto. Ok aloha e! Fa maninona ndry maninona a? Lanja! Vonjeo aho! La. Lanja! Andriakaiky io! Iraina! Iraina! Tena torana izy marina. Manao crise indray ity. Aleo tonga dia bataina dia hoentina any amin'ny hopitaly haingana e. Andriakaiky, dia ho androany ve ilay andro voatondro handaozanao ny tany ry Raina? Ah, tsy foiko ianao ka. Dia tena miezaka ny ho mafy mihitsy i Raina ka. Tovovavy tsara tarehy sy tsara toetra ohatr'izao dia handao an'ity tany ity sahady. Tena lasa tsy foko ianao ry Raina. Very tanteraka raha ilaozanao. Mifona aminao aho malalako a. Tsy ho ary. Ahenao io. Misaotra an'Andriamanitra fa mbola nomeny tombon'andro ihany aho ahafahako mahita anao. Nye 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 nye, tombon'andro a tombon'andro. Raha nihetsika teo ny devoliko notsindriako tamin'ny ondana teo ndry. Saingy mbola tsy afaka manao an'izany aho aloha izao fa tsy maintsy miandry. Efa tsy andriko intsony izay higalabonako amin'ny harena be sy fitiavana eo anilan'i Johary. Aa i Raina a! Aza mbola mihetsika be aloha ianao fa mbola tena reraka anie ianao io e! Aza avela irery eto ary Johary a! Mijanòna eto akaikiko eto foana fa mila anao aho. Aza matahotra akia. Tsy hiala eto akaikinao eto aho. Hum, ary matoria aloha e! Ha! Tsy hiala eo ahoana ianao? Izaho anie ilay niteneniko anao e! Lasa tia an'i Raina ianao. Avelao izy dia ndao hivoaka any ivelany any fa misy zavatra resahako anao. Hum, hivoaka any ivelany any ahoana fa iza izany ny hiandry an'i Raina eo ka? Ka eto aho izany no tianao hiresaka? Aa, mangina ry Fy fa taitra eo i Raina. Izy aza jereo fa reraka be. Ianao mitabataba ohatran'ny inona miteny? Sady resaka momba ny inona anefa e? Ka andao aza. Avelao lanja ny andry azy eo. Ndao. Mandreraka an'akoho rangaha ity vehivavy ity ka. Marina moa? Humm ary aza ritidritina ohatr'izany ary Fy fa inona ary ity a? Mba mahalala menatra fa aty imason'olona ve ianao manao fihetsika tsy voahevitra ohatr'izany? Inona andrarahiko an'izay olona tsy fantatro any e? Zao ry Johary a! Inona? Tsy zakako intsony ny mahita anao manakaiky an'i Irena sy maneho fitiavana azy isan'andro eo imasoko eo. Humm, zakanao ahoana moa ka? Fa tsy hevitrao daholo ve izao e? Za angaha mila ny harenan'i Iraina? Ka hampilamina ny hoavintsika anie ny tanjona e! Ianao ary ity nefa mitady hivadika? Henoy tsara. Humm. Vao mivoaka ny hopitaly eo i Raina a! Humm, dia maninona? Dia ataovy izay fika rehetra andresenao lahatra azy fa hanambady anao izy. Dia misoratra ara-dalàna nareo. Tsy andriko intsony izany telo volana hahatongavan'ny fahafatesana izany. Fia, maninona anefa raha daboka any ity teti-dratsiko ity e? Inona? Hajanona ahoana? Izay firy taona nieretako niainako niaraka tamin'ireo izay ve dia hiala maina fotsiny amin'izao aho? Ataoko adala ianao ka tezitra. Tsy miala maina izany ianao e! Iza moa ny handova an'ireo fa tsy ianao ihany ka! Manana an'iza izy? Nga hanaraka azy any am-pasana ny harenany? Mety ho marina, saingy ah, tsy te haka risque amin'izany aho ry Johary a! Efa niainako tamin'i Dada maty izany. Dadan'i Irène moa izany e! Ny ambetiteniny hoe toy ny zanany naterany ny fandraisany ahy. Nefa inona akory? Rehefa maty izy tsy namela akory na tapa-panjaitra ho ahy raha fa ho an'ny zanany vavy tokana daholo ny harena rehetra. Izany aho dia noraisiny toy ny zanany hoy ianao? Aleo raisina tanana amin'izay mihitsy ny ho avy. Amin'izay azo antoka tsara fa tsy maintsy ho antsika daholo ireo harena ireo. Sao dia omeny mahantra indray ka loza. Humm, na izy ve dia hanao anao an'izany e. Hanome izy ka tsy aleo nomena anao havany iray raha aminy any. Eshii! Tsy mahafantatra ny ilaina tsara marina ianao. Vitany tsara mihitsy mametraka adidy miafina hoe homeny amin'ny mahantra sy ny akany mitaiza zaza kamboty ny atsasa-manila ny harenany. Humm, asa soa ange izany. Na ny atsasak'io harem-be an'io fotsiny aza no azonao dia efa milamina ianao. Tsika hoe ry Johary a! Tsika! Lava be izany fa izay e! Ataovy izay handresenao lahatra azy hanambady anao. Dia anà ny ambiny. Amin'izay koa izy mahatsiaro sambatra tsara mialoha ny hodiany vovoka. Lasa aho fa ndana ianao raha hiverina hiakatra any aminy fa tsy. Dia efa eritrereto tsara fotsiny ny fomba angatahanao vady azy. Tsy ho ary io. Ahoana akia? Jereo an'ity izaho fa efa tena fotsy hatsatra kely e. Efa tena tomotra ilay fotoana nefa izaho ity mbola tsy vonona hanalavitra anao. Hay Raina a! Aza mandefa eritreritra amin'izany foana ianao e! Vao may izao ranomaso sy alahelo izao no nanafaingana an'ilay fotoana. Tsy afeniko anao ry Tsoary fa tamin'ny mbola tsy nisy anao teo amin'ny fiainako aho. Tsy nampaninona ahy mihitsy ny handao an'ity tany ity. Efa niomana tamin'izany aho ary efa nahay nionona ihany koa saingy nony nisy anao dia lasa tsy te hahafoy an'ity tany ity indray aho. Nefa tsy afa-manoatra intsony aho izao fa izay ny lalana voasoratra ho ahy. Humm, ary aza mitomany intsony moa Malala a! Isaorako indray nahafantarako anao. Ianao tsinona no nahatsapako an'izany tena fitiavana izany. Misaotra tsy ho ary aho. Misaotra nampahafantatra an'izany atao hoe fitiavana izany. Humm, azafady ry izy roa manelingelina a. Ity, ity ilay zavatra nafaranao ry Johary a! Hum, fa zavatra nafarako inona? Ilay hoe voninkazo omenao an'i Rainako. Ilay surprise e! Aza mody fanina! Fa inona indray ary ny ao ambadik'izany fihetsik'i Fy izany e? Surprise inona ity resahiny? Marina raha niteny an'izany akory. Aa! Aza menamenatra fa inona ary ity? Ity akia Raina, nataon'ny vadin-dry nifidy an'ity voninkazo ity aho an-dry. Sady misy surprise be ao anatin'iny fa tadiavo tsara. Vadiko? Vadiko ahoana? Dia surprise inona koa? Jereo ao dia hitan-dry e! Johary? Tena faly be ary tiako aho. Sady tsy nampoiziko mihitsy. Fa tena vokatry ny fonao ve izao sa fetrana sy fahalelovana fotsiny? Mitenena ry Johary fa lehilahy hangata-bady ve dia mihanahana ohatr'izao fotsiny ah! Raiso iny peratra eny an-tanana iny dia ampidiro amin'ny rantsany. Mba jejojejo e! Dia tena tsy namela an'i Fy mihitsy raha tsy tanteraka ny paika ratsiny. Inona intsony moa izany no azo atao eo fa dia tsy maintsy manaiky ialahy ry Johary fa efa tafiditra lalina. Anjaran'lah kosa ny miaro an'i Raina rehefa vita ny mariazy fa tsy ho avela ho vonoin'ity tsy vanona ity. Johary, tena tsy mba nampoiziko tanteraka toy izao ny amintsika. Hum, tena vonona no an'izay hasambatra anao ry Raina. Ary vonona ny hiaro anao koa amin'izay mety hifofo ny ainao. An? Hifofo ny aiko? Iza no hifofo ny aiko eo? Ny fotoana iainako ary ity efa tsy amam-bolana intsony fa herinandro vitsivitsy sisa. Hum, aza miteny an'izany ry Raina. Avia aloha e, avia eto an-tratrako eto hofihiniko izany vadiko izany. Indrisy ry Johary fa dia ho manantena sahady ianao atsy ho atsy ah. Tsy hahavita hanome taranaka anao akory aho dia ho lasa. Humm, aoka akia izahay a. Aza miresaka zavatra mampalahelo mihitsy aloha. Andao hisitraka ny fotoana mameraha antsika. Ho fenointsika fitiavana sy hasambarana ny tokantranontsika na tsy haharitra ela ary. Marina lesy izany a. Ka nanahoana hono ny vola tantely ny mpivady vao ka? Humm, mangina fa aza mitabataba eo ianao e. Mbola matory i Raina. Ka inona no rarahiko an'izany? Reraky ny alina angaha? Aleo izy taitra any. Dia adinonao tanteraka mihitsy aho fa dia nifantoka tanatin'ny fitiavana mamy be nareo alina ô! Tsy mba nandalo tao anatin'ny sainao akory hoe any izay Fy. Ilay vadiko tena tiako. Humm, moramora Fy a! Mangina hoa fa henon'i Raina daholo ange izany e! Ka tsy maninona fa dia ho tabatabaiko ho henony mihitsy ka! Ho ren'ny tany aman-danitra aza raha izany no ilainao. Ahy ianao ary tsy omeko an'iza n'iza. Humm, mangina hoa a! Avelao aho ka! Avelao ary tsy ho avy aho. Ianao tsinona mitabataba. Efa tratra ny tanjona. Tapitra hatreo ny fiarahanao aminy. Ataovy ampy anao iny vola tatelinareo iny. Tsy maintsy matiko io androany. Humm, aty ianao aty ka! Higadra fa mamono olona avia ianao aty. Iza anefa ny hahafantatra hoe vonoiko izy e? Iza nandeha hiteny any amin'ny polisy? Orfia. Ianao? Ohatry ny hoe matin'ny aretina izy ko. Avelao aho e! Avelao ary tsy ho ary aho. Ianao izao no mandova ny rehetra satria efa vita mariage aminy. Dia afaka mandeha amin'izay izy. Izay koa no tena nendrasana ange e! Sady ela loatra izay nizarako anao tamin'izay. Avelao aho za! Fa inona izao tabataba be anareo izao Malala? Aa tsy misy n'inon'inona akia. Mandehana miverina miakatra fa ho avy aho. Hitondra sakafo. I Raina! I Raina! Akombony ny vavanao ry fia! Androany ny farany antsondrin'ny olon-tiako hoe Malala. Tapitra hatreo ny Maratra amin-dry. keo anao ry fia! Fa misy inona fa tsy azoko mihitsy? Tsy tantiko intsony. Tsoriko amin'izay ny marina. Olon-tiako Johary. Johary? Olon-tian-dry ahoana fa vadiko anie Johary e! Kala vendran'ity! Paik'ady hangalana eny harena-ndry fotsiny ireny fa tsy tian-dry izany Johary. Izany tiany. Ha, tsy maintsy izany lasa vadiny avy eo. Maninona tsara? Johary, dia vitanao ve? Ay! Ay! Marary aho. Sempotra. Tsoary a! Iraina. Mamelà ahy ianao fa lehilahy tsy vanona aho. Tsy mendrika amin'ny fitiavanao akory. Finarisiry Johary ny zava-niseho a! Nanao crise be indray angaha i Raina sa reraky ny fety omaly dia niafara aty amin'ny hopitaly? Ary aiza f'inona tsy aty amin'ny hopitaly manampy an'se? Izany ve ho aty an'aina e? Any an-trano izy. An? I Raina, nahatsiaro tena ihany marina izany vadiko izany. I Raina. Mandehana ianao, mandehana ry Tsoary a! Tsy te hahita anao intsony aho. Tena mpamitaka ianao. Iraina. Tsy nampoiziko hahavita an'izany mihitsy. Ndana ianao mandeha any. Mandehana. Eh, mandehana mihitsy aloha sy mivoaka ry Johary ka. Jereo nge Iraina e. Efa kely aina kely mbola mitomany ihany mila tsy hateny intsony. Ndany e. Ndana mandeha mba hampilamina azy. Avy eo sy miverina rehefa tonitony izy. Iraina. Iraina hoa, mifona moa ahy e. Tena tia anao ange aho e. Iraina. Johary a, mandehana aloha mivoaka. Ah, Iraina. Ary mitonia amin'izay aloha ndry fa efa hivoaka izy. Any a. Fa Inona sady no olanareo nefa vao omaly natao mariage e? Lehilahy tsy vanona Johary ry Lanja. Ny harenako fotsiny no nanambadiana fa hay tena miarakaraka ireny lazainao izy fy. Nolazainy fia daholo ny marina fa Teti-dratsin'izy ireo daholo za. Iraina! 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 Dokotera! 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 Natolotry ny Radio Plus ho anao teo. Fitia diso lalana. Tantara mitohy nosoratan'i Prisca Rakotoarimanana, holalaovin'i Lay Rakotoarisoa, Daniel, niaraka tamin'i. Prisca Rakotoarimanana sy Volatiana Hanitriniaina. Nanatontosa, Ramose Tatanta. Mbola hitohy.